Fofona maimbo tsy azo iainana ary saika manisaka maloto mihitsy raha vao mandalo eto amin'ity toerana ity. Hoy ny fitarainan'ireo mponina mipetraka ny amin'ny fokontanin'ny Tsararano Ambony, manakaiky ny doany iny, vokatry ny fanarinin'olona Fako. Fako mivangongo no tazana raha mandalo ary manampinorona avokoa ireo rehetra mandalo eo. Azafady fa manasa anareo mpanao gazety ao amin'ny RTN. Fa misy zavatra ho taraigna vatantegnanay ato amin'ny doany miarignarivo amin'ny tapany atsimo ato. Ny antony moa de zao, ny Fako sy ny zava-maloto a na de ny lalana omboana raha fa tery fa tsy hay fofona manao ny ataony. Misy mitondra maloto avy agny de apetraka ao amin'ny lalana eo. Ka noho n'izany a raha fa tsy hampasapa-tegna tsika satria araka ny famantarana, araka ny fantatra, ny fomban-drazana manakasina ny doany. Nefa vavady ny doany asiana Fako, asiana maloto ka malahelo ary mampieritreritra fa masina ny doany asiana zava-maloto sy Fako eo amin'ny fifidirana amin'ny vavahady. Sôdra tompo. De nanahy zany mba fitarainako amin'izy ity de ny fitoerana eto a. Le fitoerana zany a tena efa akaiky be anay mihitsiny, fahasalamana ilaina ty amin'ity COVID aty. Kanefa ny mba rarana le olona zany a tsy anary Fako eto, nefa le olona mbola betsaka ihany manary aty. Manary fatin'alika, manao jangoala eto amin'ny tokotanitsika eto. De mba izay zany mba tarainako amin'ny fanjakana sy amin'ny lavoirie mba tokony hoe mba ho tonga aty mba hijery an'ity toerana misy anay ity mba hanadio an'izy ity. Efa nisy ho hiatrany ny solotenany ireto vokon'olona ireto ny fitarainana izay natao teny anivon'ireo tompona andraikitra saingy mbola tsy nisy vokany izany hatreto. Efa nisy ny fitarainana natao tany amin'ny fokontany tamin'izy io fa ny problema zany le any fokontany zany efa nanao hoe ho avy aty le any amin'ny commune anao an'le hijery anazy ity nefa hatramin'izao zany mbola tsy tonga aty ry zareo. De zay zany no anentanana any amin'ny commune mba asiana zany, angataka zany zay raha mety mba asiana zany na farafaratsa zany hoe baka ordure any satria zany a ty toerana ty zany de ty zao a efa feno maloto ato ny anaovan-dry zareo an'le kaka amin'ity sisiny ity de efa feno zao ty feno kaka ty de efa ataon-dry zareo aty amin'ity arabe andehanana ty indray zany zao le kaka. De nefany a amin'izao fotoana zao zany le aretina efa miparitaka ny moka ny fahasalamana efa tsy fantatra tsony amin'izao. De mba manentana zany amin'le mpitondra fanjakana na amin'ny commune zany mba mangataka zany zay baka ordure zany mba atao amin'ity toerana ity de mba diovina zany izy ity. Ny fahadiovana no antoky ny fahasalamana voalohany ka manao antsoava amin'ireo tompona andraikitra ny vahoaka mba hijery akaiky izao zava-misy eny amin'ny fokontany ny Tsararano Ambony izao.